Ny fitsirihana natao na ny test zany nanomboka omaly atoandro hatramin'n'ity androandroany ity fitsirihana ny aretina coronavirus io zany. Fantatra tao anatin'izany fa lehilahy iray 53 taona ary monina ny Tomasinany no nahitana ity tranganaretina coronavirus ity, ary misy ihany koa ny sitrana ao anatin'izany. Atreto zany aloha dia 250 ny fitambaran'ireo sitrana, raha toa ka 150 ireo mbola manaraka fitsaboana ankehitriny. Fa lafy vaovao hafa tanteraka kosa indray, misy fiatraikany lehibe eo amin'ny fiainan'ny orinasa iray, ny iray volana mahery tsy niodonana ary nanatanteraka na fiobona ho an'ireo mpiasa eny anivon'ireny orinasa ireny. Fiatraikany ara-toekarena mazava ho azy no misongadina ao anatin'izay, ho ny fanazavan'ireo mpandraharaha mivondrona ao anatin'ny fifipamana. Tsy nisy mihitsy ny vola miditra amin'ny orinasa maro. Raha ho an'ny fikambanana misy anay ny fifipama zany a, dia teo amin'ny 70% ny mpikambana mahitsy zany a, dia nisy fihenana be dibe mihitsy a ny asa izay natao. Ka tsy vitsy tamin'ireo mpikambana no voatery somary nampihena ny isan'ny mpiasa tao aminy, zay zany le hoe chômage partiel. Ka zay zavatra zay ny fahitanay azy raha tsy misy fepetra aingana di aingana ao anatin'ny fotoana foy a rehefa ny fitondram-panjakana, dia mety lasa tena atao hoe fikatsoana mihitsy ho an'ny orinasa maro izy io. Nisy tokoa ny fioanany arahana tamin'ny solotenany gouvernement tamikasitrany hoe inona ny paikady a analefahana ny fiatraikan'ity a fiobony ity eo amin'ny lafiny ara-toekarena, indrindra fa eo amin'ny fiainan'ny orinasa. Nibetsaka ny sosikevitra nalefanay tany, fa ny zavatra misy dia zao: tsy maintsy amena tosika na fanampiana ara-bola mihitsy ny orinasa, fa ny orinasa manohy ny asa famokarana zany. Ary etsakilany koa nefa tsy maintsy amena tosika fanampiana ara-bola koa ny mpiasa, mba ahafahan'ny mpiasa mitazona ny fahefa-mividiny ka ahafahany manjifa ny vokatra izay vokarin'ny orinasa. Izay ny fipetra farafahakeliny tsy maintsy ilaina fanamapodina ny toekarena zany ao anatin'io. Ka mikasikany hoe fanampiana ara-bola ho an'ny orinasa, dia izay mihevitra fa tokony mihitsy a ao anatin'io plan de mitigation zany a no jerevana izay mety ahafahana manampy ara-bola ny orinasa amin'ny fandoavana ny kinapsa sy ny fahasalamana amin'ny ostina ny amidina ny tahaka an'izany, satria fiainan'ny orinasa io ary indrindraindrindra koa fiatraikany amin'ny fahasalaman'ny mpiasa mihitsy. Ka izay ny amin'iny. Ary zavatra irina koa dia tsy maintsy misy atao hoe fitrebana amin'ny fahobeny mihitsy amin'ny fanalefahana ny tahany findramam-bola ihany koa na ny totantere zany a, mba ahafahana manosika ny orinasa, ahafahany manatsara ny vola enti-manana, ahafahany mampiodina ny toekarena sy ny asan'ny orinasa mihitsy zany. Mikasika ny hoe fanampiana ny mpiasa mba ahafahan'ny mpiasa mitohy manjifa ny vokatra amin'ny fanatsarana ny fahefa-mividiny a, dia mihevitra mihitsy zahay fa tokony a mba tsisy fandoavana irisa ataon'ny mpiasa zany, fa kosa amena amin'ny mpiasa manontolo zany a zay hitatakalon'izay irisa zay, fa tsy eo tazomin'ny orinasa akory. Ireo zany ny farafahakely ny aingana di aingana hitanay hoe tsy maintsy tokony ho atrehana mikasitra an'izay a hoe fanalefahana nyity fiobony ity sy ny fiatraikany mitoekarena.